Haleloia, hideran'i Jehova amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehova, ka dininin'izay rehetra mankasitraka azy. Madera sady malaza ny asany, ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Andriamanitra rainay be fitiavana sy be ndrafony an-danitro. Dia raina sy ankalazaina ny naranao noho n'izao tombon-tsoa lehibe nomenao anay amin'izao sabata izao. Ray masonao, raha natanteraka ity fanompoampivavahana ity zahay, mangataka ny fanatrehanao feno, ny herinao no anjaka, ary ny feonao no renesinay amin'ireo mpanomponao fandimby ndray fitenenana ito. Aingan'ireo eo ampangininao ny feo rehetra tsy avy aminao, ary ankasitranao toy ny hanitra manompofony eo anoloanao zao fanompoampivavahana tanterahanay izao. Tononona ho amin'ny anaranao izany vavaka izany, misaotra Jesosy io. Amen. Fifaliana ao anay ny manonona ny fiadanan'ny tompo aminareo amin'izao sabata izao. Miarabantsika rehetra ihany koa satria mbola velonaina isika noho ny fitahian'Andriamanitra. Amin'ity sabata ity dia misy fitahiana manokana efa voahomana ho anao, ka aoka ianao vonona andray an'izany amin'ny fahafenony. Kutukurira ilai fiti maeri fa fiti avanama mamerina niveri ira tifukuira fatenati ilai pamutsina Irau lai faefana be manufani panuta na de malemi azare hajesi zauni uta ira rifuku ira fatenati ilai pamuzina Irau lai fumanguraka rasendrana tumani manarina raputraka nuni unjatani ira rifuku ira fatenati ilai pamunzina Irau ilai piamina
isi mitandro naitana misankamina na alinana andro ohira hira rifoko ira fatena ty ilay mpamonjina iraiko famaharitra ny fitiavanaora mitaona hoanyandanitra onina mandrakiza ohira hira rifoko ira fatena ty ilay mpamonjina asaika ianao andray mibabolinao ary amaky ny teny izay voasoratra ao amin'ny Levitikosy 8:9-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza mamaly ratsy na manao lolopo, fa tiavany na manao tahaka ny tenanao. Ary toizantsika izany ao amin'ny Isaia 7:1-3:30 amin'ny anaran'i Jesosy, fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery kosa. Elatra no hiakarany tahaka ny voromahery, hiazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Izao isika dia hiaraka hivavaka. Rainay izay any an-danitra, ho masinina neny anaranao, ho tonga nefa anjakanao, atao ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ray malalo, indreto izay zanakao, mangataka famelan-keloka avy aminao no ireo fahotana rehetra vitanay nandritra ny enemana. Raha eo mamelany elokay ary mamindrafo aminay, aoka izahay ho vita fihavanana aminao. Ray malalo, tianay nitondram-bavaka manokana ny fotoana izay hoentinay eto. Aoka ianao no hanositra ny molotry ny olona izay hiteny ny teninao. Raha eo tiana ihany koa nitondram-bavaka ny firenenay. Aoka ny fanahy masinao no hiasa amin'ireo mpitondra isan-karazany. Izany ho sangatako amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Anisan'ny zavatra manandanja indrindra amin'ny fanompoampivavahana ny fanatitra. Andriamanitra mihitsy no nanao fanatitra voalohany ho antsika, dia ny nanoloran'ny zanany ho fanatitra ho antsika noho ny fahotantsika mba hanafaka antsika. Ary tanatin'izany Andriamanitra dia nanomeny tsara indrindra tany aminy mba noho ny fitiavany antsika. Fanehoany fa tena tiantsika dia nanome izy. Ary mbola manandanja zany fanatitra zany amin'izao fanompoam-pivavahana izay ataontsika amin'izao, araka ny hitantsika ao amin'ny Malakia 7:10 izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Entonareo ny fahafolon-karena rehetra ho ao an-trano firaketako mba hasian-kanina ao an-tranoko. Ary izaho toetra amin'izany aho hoy Jehova tompony maro, raha tsy ho voako ny varavaran'ny lanitra ho anareo ka ho ampidina fitahiana manana ambiampy ho anareo. Ary asiako teny mafy ny valala noho ny aminareo ka tsy hanimba ny vokatry ny tany intsony ireny, ka dia hahavanimboa ny voalobokareo anantsaha hoy Jehova tompony maro. Ary ianareo ataon'ny firenena rehetra hoe sambatra fa ho tany mahafinaritra ianareo hoy Jehova tompony maro.
araka izay nyrenesintsika teo izay dia Andriamanitra mihitsy zany no naneraka antsika hamerina ny ampafolony sy ny fanatitra ka ny fankataovantsika izay tenin'Andriamanitra izay dia fanaporofontsika le fitiavantsika indray an'Andriamanitra ary anatin'izany andraisantsika fitahiana lehibe satria Andriamanitra miteny hitahy antsika izy. Andriamanitra no miteny eto fa tsy olombelona intsony ary ny teny rehetra izay lokon'ny vavan'Andriamanitra dia tsy maintsy tanterahina. Antsika zany tsy tokony atahotra hoe tsy hatanteraka zany izy fa rehefa miteny Andriamanitra dia mahatanteraka ny teniny foana ka ao anatin'io fanatitra io no andraisantsika fitahiana na ara-nofo na ara-panahy dia raisintsika avy ao daholo. Dia iara hivavaka antsika. Andriamanitra Rainay izay an-danitro, ankehitriny tonga amin'ny fotoanan'ny fanatitra izahay. Raisy Tompo izay atolotray mba hankasitrahana eo anatrehanao ary raisy koa ny tenanay, ny fanahinay, ny fonay ho fanatitra velona hankasitrahana ao aminao ka mba havita be aminao izany ary anao koa ampitombo anay tsirairay avy amin'ny fitiavana sy amin'ny fahamasinana fa amin'ny anaranao irery ihany Jesosy no angatany ny vavaka. Amen.
antsika androany ankizy dia nampitondrana ny lohateny hoe aza mamaliny ratsy. Fa milohan'izay anondrika lohantsika dia hivavaka. Jesosy io iaino ny teninao zahay dia mitenena aminay. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Indray andro rankizy dia nisy mpanjaka anankiray izay dia tena ratsy fanahy be mihitsy io mpanjaka io dia izy niaraka mipetraka tamina lehilahy anankiray atao hoe Davida. Mpiara-miasa io mpanjaka io sy Davida. Fantatrareo raha ve hoe iza ilay anaran'ilay mpanjaka? Zay mihitsiny, Saoly ny anaran'io mpanjaka io. Dia hitanareo, io Saoly io tena tsy tian'i Davida mihitsiny, sady nialina be an'i Davida mihitsiny izy satria rehefa nandeha niady niaraka tamin'ny fahavalo zareo dia Davida naharesy olona be dia be, fa i Saoly kosa nahafaty olona kely vitsikely fotsiny no matiny. Dia nanomboka teo amin'izay lasa tsy tian'i Saoly mihitsy ange Davida, tiany vonoina mihitsy arany. Isanandro izy dia te hamono an'i Davida foana. Mieritreritra foana izy hoe ahoana re ny fomba ataoko hamonoana an'ity Davida ity Indray andro amin'izay arany andeha ho any amin'ny tanàna atao hoe Keila i Davida. Io Keila io nitafian'ny Filistina izy. Dia i Davida sy ny namany be dia be zany no andeha hamonjy anazy. Dia nandeha zareo. Nisy olona niteny an'i Saoly nefa, Saoly, andeha ho any Keila hono Davida. Dia izao tsy afaka mivoaka ao amin'io tanàna intsony izy fa andao ianao hiaraka aminay any dia vonoinao izy. Tonga dia tsondrominao amin'ny antsy Davida dia maty. Vitany aminazy. Dia eny ara ozy Saoly fa andaontsika andeha. Ny amin'ny Davida indray ozy Andriamanitra tamin'ny Davida. Davida, te hamono anao Saoly. Dia izao aza makany Keila fa andana mandeha miafina ianao. Miafina any anaty lavabato. Eny ara Andriamanitra andeha hiafina zany. Niditra tao anaty lavabato amin'izay rankizy i Davida sy ny namany. Rehefa aveo reny Saoly. Ory Saoly tsy nandeha nakany Keila indraingy hono Davida fa niova lalana. Tesitra be nge Saoly rehefa aveo dia ahoana zany? Andao aloha tsika akaina ka. Tena tsy mety mihitsy izany nataon'i Davida izany. Dia niditra tanaty lavabato koa Saoly rehefa aveo. Kay! Tsy fantatry Saoly hoe tao anatin'io lavabato io koa kay i Davida. Satria mezina be mihitsy ny tao anatin'le lavabato nisy an'zareo. Hita namany Davida nefa ny Saoly fa niditra tao. Te mipitsipitsika izy. Ozy izy, Davida, avy. Io Saoly, avy angana, ndana vonoy. Afaka mamono tsara ny Saoly ianao zao satria izy efa te hamono anao foana, manao ratsy anao foana izy, fa andana vonoy fa io izy io. Tia sabatra anao, tonga dia vonoy izy. Tena mety izany ozy izy Davida. Aloha fa ho vonoiko izy. Nahalain'i Davida amin'izay sabatrany, nakainy akaikiny Saoly izy nanao an'izao. Tonga saina tampoka ngeraka izy Davida. Ozy izy Davida, tena tsy mety raha ohatra ka mamono an'i Saoly aloha izy ho velona ihany. Fa izao mba hahafantaran'i Saoly hoe afaka nanao ratsy azy akony dia aloha mody tapahako fotsiny ny sisiny akanjony dia amin'izay fantany teto fa tsy namono anazy. Satria tonga tao anatin'ny sainy Davida ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Levitikosy 7:12 manao hoe aza mamaly ratsy na manao lolo-po fa tiava namanao tahaka ny tenanao. Ohatran'izany koa nge zara ankizy dia ohatran'izany koa ianao ankizy kely io. Isika misy olona be dia be mihitsy te hanao ratsy atsika dia misy olona ratsy fanahy be mihitsy ratsy fanahy amintsika fa izao tokony hanao ny tsara sy hanao ny soa amin'ireny olo ireny foantsika dia omentsika zavatra tsara be sy soa be dia be ireny ankizy ireny na manao ratsy atsika ary satria tokony ho tadidiako dia ho tadidianao koa fa ozy ny tenin'Andriamanitra hoe aza mamaly ratsy na manao lolo-po fa tiavana manao tahaka ny tenanao. Hivavaka ary tsika rankizy. Andriamanitra ampianaro izahay mba tsy hamaly ratsy ny ratsy ary ampianaro koa izahay mba hanao ny tsara indrindra mandrakariva ho tiany namanay. Amin'ny anaranao nanonana ny vavaka.
amen. Izay miandry any Jehova dia mandroso elatrano iakarany toy ny voromahery. Izay miandry any Jehova dia mandroso elatrano iakarany toy ny voromahery. Kazakazakizy efatsy mahatsiaro arera enina handeha samlatry amin'iny arera anasatria. Izay miandry any Jehova dia mandroso elatrano iakarany toy ny voromahery. Tsy afa-misaraka amin'ny fiainantsika zanak'olombelona ny fiandrasana zavatra anankiray. Naizanaiza le antsika, ninninona ataontsika, dia misy fiandrasana. Misy zavatra ao anatin'izay fiandrasana zay ihany koa, dia misy zavatra antenaina ao anatin'le hoe miandry. Mamboly zao tsika dia miandry ary manantena fa rehefa tonga ny fotoana dia ho hisy vokatra le volona tao. Raha mianatra zao tsika dia miandry ary manantena fa rehefa tonga ny farantaona dia hisondrotra klasy na azo diplôme tsika ao anatin'izay fiandrasana ataontsika izay. Raha ohatra ka mpiasa isika dia miandry ary manantena fa rehefa tonga ny faran'ny volana dia mba misy valiny avy amin'ilay asa nataonao izay andrasanao amin'izay fotoana izay. Naizanaiza ninninona ataontsika dia misy foana izay fiandrasana zay. Tsika malagasy angamba ataoko hoe nalaka tombony satria ny antsika efa nasiana an'ilay slogan hoe miandry fa gasy.
mety nahazo tombontsika ao anatin'izay zavatra zay. Ny zava-misy matetika rehefa ela ny andrasana de ao anatin'izay fahelana zay de mety misy trangan-javatra hampiova le zavatra andrasanao ary zay mety hatonga hitondra ny fahadisom-panantenana, hitondra le olona miandry ho amin'ny fahakiviana. Ny zavatra nisan'ny sarotra indrindra andrasana de ny miandry olona. Tsy haiko nareo na mba ohatra anahy fa tena sarotra ny miandry olona. Raha vao tarakely 2 minitra 3 minitra le olona de fa tena tsy ho andrinao ny atongavana eto. Fa malagasy atsika moa zany tsika mahandry amin'ny ankapobeny. Fa amin'ny tenin'Andriamanitra ao araka le vakiteny novakina tamintsika teo. Miandry ihany koa tsika io. Miandry an'i Jehova, miandry an'Andriamanitra. Ary misy fomba fiteny zay ihany koa malaza le hoe Andriamanitra tsy andriny hafa, andriko ihany. Ary marina zay. Satria ny tenin'Andriamanitra miteny tamin'le vakiteny nitenenitsika teo, Isaia 7:30 de miteny amintsika ny tenin'Andriamanitra fa izay miandry an'i Jehova de mandroso hery kosa. Elatra no iakarany tahaka ny voromahery, iazakazaka izy nefa tsy ho sasatra, andeha izy nefa tsy ho reraka. Tsy haiko na mba efa nandinika ny teny ty ianareo na efa mba nandalina ny tenin'Andriamanitra ty, ahoana no tonga anao eo ampiandrasany an'i Jehova afaka handroso hery, tsy ho kivy, tsy ho ketraka. Mety efa elana enonao hoe hoavy zany Jesosy zany, hoavy Andriamanitra amonjy ny zanak'olombelona, kanefa am'izao mbola tsy tonga ihany. Betsaka ny olona diso fanantenana, betsaka ny olona efa niala ny finoany noho izay fiandrasana zay. Fa ny tenin'Andriamanitra mampihery antsika fa izay miandry an'i Jehova dia mandroso hery. Ahoana no tanteraka an'izany hoe mandroso hery zany? Ao amin'ny dikanteny diema ihany koa izy io dia hafa ny dikanteny zay ampiasainy diema. Hoy ny diema hoe izay matoky an'i Jehova, izay matoky an'i Jehova dia hahazo hery vaovao hatrany hatrany. Ary mampatsiahy anahy le tokisy andiny anankiray soratany mpanao salamo zay ao amin'ny salamo 477 milaza izy fa aza matoky ny lehibe na ny zanak'olombelona izay tsy ahavovonjy. Ry havana, aza apetraka amin'ny olombelona, aza apetraka amin'ny zavatra ny fanantenanao, aza apetraka amin'ny olona toanao ny fahatokinao, aza miandry olona hanome zavatsoa ho anao zany. Fa Andriamanitra no miandry fiainantsika tsirairay avy. Ary zay no ampaherezany tenin'Andriamanitra atsika amin'ity anio ity, satria raha matoky olona itsika dia matetika hitondra antsika amin'ny fahadisom-panantenana zany. Fa ny miandry an'i Jehova tsy mba toy izany. Fa ny miandry an'i Jehova dia mandroso hery. Ny fomba hatanteraka izany de Jehova mihitsy no manome hery. Izy mihitsy no manome hery ny mpiandry azy mba hahafahany mahazo hery miandry an'i Jehova ary mampiorona ny fahatokiana sy ny fanantenana ho ao amin'Andriamanitra hatramin'ny farany. Eo amin'ny 2:7 ihany tsika no amaky eo amin'ny Isaia 7:30 de zao no resany: mampahatanjaka ny reraka izy ary zay kely hery dia omeny hery be. Hery be. Tena omen'Andriamanitra hery be izay mitoky amin'ny Jehova, izay miantehitra amin'Andriamanitra, manoloana ny trangan-javatra mandalo eto amin'ity tany ity izay mandiso fanantenana, izay mahatonga antsika ho kivy. De Andriamanitra miteny amintsika amin'ity anio ity fa izy mampahatanjaka ny reraka. Mety ao anatin'izay sokajy ny reraka zay ianao maheno an'izao tenin'Andriamanitra zao amin'ity anio ity. Mety ao anatin'izay sokajy kivy zay ianao, fa Jehova mampanantena anao fa mampahatanjaka ny reraka izy ary manome hery ho an'izay kely hery ary betsaka no omeny Jehova. Izany hery omeny Jehova zany de izay le nampanantenana amin'ny Lioka 4:20 miteny Jehova mpianany hoe mipetraha eto Jerusalema aloha ianareo, mandrapanafina hery ianareo, mitoera eto Jerusalema aloha. Raha mbola tsy mahazo hery de mitoera eto aloha ianareo. Any amin'ny Asan'ny Apôstôly 2:9 rehefa miresaka ny amin'io hery io izy de zao no resany: fa hahazo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina aminareo. Izany hoe le miandry an'i Jehova zany de Jehova mihitsy no miara-miandry amintsika, miandry azy amintsika amin'ny alalan'ny fanahy masina eo amintsika. Izay no mampahery antsika mba hananantsika hery ahandry an'i Jehova ary hatoky, fa tsy maintsy ho avy izany Jehova zay andrasantsika izany. Ka ny olona feno ny fanahy zany de tsy zay mahay miteny amin'ny teny tsy fantatra ihany, de tsy zay mahay manao fahagagana ihany, fa azo tarafana ny fahafenon'ny fanahy ihany koa ny fananana faharetana.
na de eritreretina oela zany fahatongavan'i Jesosy fandrony izay mbola mijoro hatram'izao de azo eritreretina fa ny fanamasina no mbola mampijoro azy. Ary zay no mbola mampitraka azy amin'izao fotoana iteninantsika izao. Ny tapany manaraka am'ilay Isaia 40:1-3 de hoy izy: tsy hoe mandroso hery fotsiny le olona fa resahany baiboly fa izay matokona miandry an Jehova de manana elatra iakarana tahaka ny any voromahery. Mafantatra voromahery tsika tsirairay avy. Mety mbola tsy nahita maso fa mba efa nahita oronan-tsary miresaka momba ny voromahery. Fa ny voromahery amin'ny mahavoromahery azy de ao anatin'ny rivo mahery mihitsy no tena ahitana ny heriny. Ary raha mbola vorona ihany izy no afaka misidina ambony indrindra. Manana elatra izy ary any ambony an'izy no avelany le elany. Fa zao kosa ny momba ny voromahery. Resahan'ny Salamo 7:5 ny fahatanranao mody indray toy ny any voromahery, hoy ny Salamo 7:5 tapany faharoa. Ny amin'ny voromahery io rehefa miaantitra reny helany reny. Rehefa miaantitra reny helany reny de lasa izy aloha misitrika any anatin'ny tranony. De any izy miandry ny hirarahan'le elatra antitra. Ary raha helany firarahan'reny elatra antitra reny de izy mihitsy no manatsoka zany amin'ny molony ongotany le elatra antitra rehetrarehetra mba hiala, mba ahafahany helatra vaovao mitsiry indray, ahafahany misidina ambony indray. Riavana, mety mahatonga antsika ho kivy misy zavatra antitra any amin'ny ara-panantsika. Eo amin'ny fiainantsika andavanandro mila esorina reny zavatra zay efa tsy ahafahantsika miandry an Jehova ireny. Reny fahotana zay mety manelingelina antsika mba ahatonga antsika ho kivy, ho ketraka eo am-piandrasana an Jehova. Tahaka ny any voromahery mety marary zany. Fa mila esorina reny mba ahatonga antsika hanana elatra vaovao isidinana toy ny any voromahery ary mangataka amin'Andriamanitra mba ahafahantsika manana izany elatra vaovao izay ahafahantsika misidina ambony izay. Tsy mijanona treo ny tenin'Andriamanitra fa hoy izy hiazakazaka izy nefa tsy ho reraka. Sarotra zany miazakazaka tsy reraka zany. Efa nanao 800 mètres, 1000 mètres tsika tany amin'ny baka fa mandrapahatapitra zay 1000 mètres na 800 mètres zay tena sesika mandrapahatapitra an'izay. Rehefa namaky an'ity andiny ity za de natsiaro tantarana lehilahy anankiray tao amin'ny baiboly. Tao amin'ny baiboly de nisy an'izany Elia zany any amin'ny mpanjaka voalohany 20 misy tantaran'ny Elia rehefa nanao an'ilay vavaka teo an-tendrombohitry Karmela le nandatsakafo. Rehefa nilatsaka le afo de nivavaka Elia tamin'Andriamanitra ny angataka famantarany amin'ny irotsahan'ny orana. De rehefa niverina ny mpanompony hoe misy rahona mainty kely ao amin'ny 470 de miteny Elia amin'ny Ahaba hoe mitaingenany kalesinao ianao midina fa sao de voasakana ny rano. Eo amin'ny 470 dia tenin'Andriamanitra mpanjaka voalohany 20 ary ny tanan'i Jehova de tao amin'ny Elia de nisikina izy ka niazakazaka teo alohan'ny Ahaba mandrapahatonga ny tany Jezirela. I Ahaba mandeha kalesy tariny soavaly, Elia miazakazaka amin'ny tongony fa izy no lasa lohan'ny soavaly ary tsy tratra mandrapahatonga ny tany Jezirela. Anampy anao azo sary an-tsaina hoe ahoana ny alaviran'izany tendrombohitra Sinai sy Jezirela zany eo amin'ny 530 kilometra eo. Nizany elanelantany izany niazakazahany Elia ka tsy reraka izy ary tsy tratra ny soavaly. Riavana, raha navitan'izany Elia zay olombelona tahaka atsika ihany dia afaka manome hery anao ihany koa Andriamanitra. Tsy ho reraka na de hiazakazaka na de hirotoroto aza zao fiainana zao. Maro ny olona kivy noho ny firotoroton'ny fiainana fa izay matoky an Jehova, izay miandry an Jehova de hiazakazaka nefa maninona tsy ho reraka izy. Tsy ho reraka izy satria Andriamanitra ny tanan'i Jehova no ao aminy de tsy ho reraka izy na de ho mafy azany firotorotona eto amin'ity fiainana ity. Ny fiazakazahana eo amin'ny famonjena asa ny maro samihafa rehefa ankinitsika eo amin'ny Jehova zany. Ny tanan'i Jehova no ao amintsika ka tsy ho reraka isika na de hiazakazaka azy. Tapany farany tiako ihany koa izy ity de hoy izy hoe andeha izy nefa tsy ho reraka. Raha ny olona zatra mpandeha tongotra aloha tsy misy an'izany tsy nanandrana tsy reraka zany raha nandeha tongotra lavitra. Fa tsy maintsy reraka raha vao mandeha tongotra. Enina de mandeha fiara aza rehefa lavitra ny lalana ela mipetraka ao anatin'ny fiara de mbola reraka ihany. Na mandeha moto aza rehefa lavitra ny lalana de mbola reraka ihany rehefa mandeha. Fa ny tenin'Andriamanitra de milaza amintsika hoe izay mandeha ka miaraka amin'ny Jehova
dia andeha izy nefa tsy ho reraka. Ahoana no hatanteraka an'izany? Mety faheninao ny tantaran'ny mpitoroteny fa ataon'ny mpitoroteny matetika ty tantara anankiray ty rehefa nijery ny amin'ny fomba fiarahana amin'Andriamanitra ozy ny mpanompon'Andriamanitra anankiray ohatrany hoe rehefa nampisehoana tamin'ny alalan'ny horonan-tsary le fomba fiarahana tamin'Andriamanitra de natazana le mpanompon'Andriamanitra. Fa rehefa niara nandeha tamin'ny Kristy izy rehefa mora ny lalana de mahita dian-tongotra n'olona anankiroa izy eo amin'ny lalana zay ale. Fa rehefa sendra lalan-tsaritra kosa de tsy mahita izy afa tsy dian-tongotra n'olona anankiray ihany de nantany le mpanompon'Andriamanitra hoe ahoana ny fomba hatanteraka an'izany de zao ny valiny. Hitanao rehefa sarotra ny lalana de trotroky ianao babeko ianao izy Andriamanitra rehefa mandalo lalan-tsarotra. Ary zay no resahan'ny tenin'Andriamanitra ihany ao amin'ny Isaia ihany tsika eo amin'ny Isaia 4:7. Isaia 4:7 de zao izy ny tenin'Andriamanitra: na de mandrapahantitrareo aza de tsy miova ary mandrapahafotsy volonareo de iza ihany no isahirana mitondra ho anareo. Iza no nanao ka iza ihany no hitrotro. Eny, iza no hitondra sy hanafaka. Ny atonga antsika andeha nefa tsy ho reraka zany de trotroan'Andriamanitra antsika isan'andro. Ataovinao azo antoka tsara hoe trotroan'Andriamanitra anao satria Andriamanitra mihitsy no nanometraka an'izany teny fikasana zany. Iza no nanao, iza no namorona ozy ary iza ihany no hanafaka. Eny, iza no hitrotro. Te hitrotro anao foana Andriamanitra isan'andro eo amin'io ady mpiainana zay lalovanao tian'Andriamanitra ho trotrony ianao. Tian'Andriamanitra ho entina ho babena eo amin'io trangan-javatra zay lalovanao eo amin'ny fiainanao io. Mba hatonga anao tsy ho reraka, hanana hery mandrakariva rehefa mandalo trangan-javatra sarotra de miantoraha eo an-tanan'Andriamanitra fa vonona hitrotro anao izy, vonona hitondra anao izy ary vonona ampahery anao manoloana zany trangan-javatra rehetrarehetra zay mety ampahery akivy sy aketraka atsika eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona zany. Raha mbola hito an-tany ihany ianareo izy Jesosy de tsy maintsy handalo fahoriana ozy nilaza tamin'ny mpianany. Kanefa ao anatin'izany fahoriana zay lalovantsika zany de tsy miady reritsika fa ny tenin'Andriamanitra no teny tamintsika teo izay matoky na izay miandry an' Jehova de mandroso hery izy satria Andriamanitra mihitsy no hanome hery azy. Andeha izy nefa tsy ho reraka, anana helatra tahaka ny an'ny voromahery izy. Ka ny tokony ho ataontsika, ny tokony ho ataonao, ho ataon'ny mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy zany de izao: apetraho eo aminy fanahianareo rehetra ozy Petera fa izy no miahy anareo. Apetraho eo aminy fanareo rehetra fa izy no miahy anareo. Andeha apetraka atsika eo amin'Andriamanitra ny adintsika. Apetraka atsika eo am'le raintsika izay mampanahy atsika rehetra na inona zany. Fa Andriamanitra efa manome toky fa vonona hitondra ny fanahiantsika, vonona ny hitondra ny enta-mavesantsika ary anome fiadanana ho atsika. Izany no tokony men'Andriamanitra ho atsika zanak'olombelona. Itahy anao ane Jehova. Amen. Aza mivezivezy mitady mpamonjy anay, raha sendrady mafy eo amin'ny fiainana. Aza mandany andro mikaroka ianay, fa ny akaiky indrindra Jesoa ilay tompona. Tsy lavitra anao re, tsy lavitra Jesoa, antsore izy zao fa marianao tokoa. Antsore aza misalasala tondony le izy za, indre favononizy iay no mivavaka.
vezivezy ny fosy falaina fa ny akaiky indrindra de Jesolay tompona tsy mba mandao mihitsy tsy sasatra miandrana tsy lavitra anao re tsy lavitra Jesosy antsore izy zao e famalianao toko antsore aza misalasala tondony re izy za indro efa vononizy iay no mivavaka aza mirepirepi mitady ny tena soa ny vola sy arena de samy olo toko ka tsao mitsara indrindra mitoetra mandrakizay tananakanto loatra itoeranao ratrizay ireno tsara indrindra tsara mandrakizay tsy mba vidy ambola fa tolotry ny ray hoany rehetra mino tsy vonony bebaka de tsy mba hisy adino fa samy ho sambatra vavaka isika rainay zay ny an-danitro misaotra anao zay no niteninao mampahiry tamin'ity sabata ity mandalo tranganjavatra zay mety adiso fanantenana andreraka akivy ny fiainanay zanak'olombelona kanefa nanome toky anay indray anao tamin'ity anio ity ary nampahatsiahanay fa miaraka aminay mandrakariva ianao ninina lalovanay Andriamanitro ataovy azonay antoka fa ao aminay tokoa ny tananao mitantana anay mitrotro anay ary mampahery anay andro amanalina ary hanomehery anay hiatrehana izao fiainana mandalo izao hanomehery anay ihany koa entinay miandry ny fiavianao ka tsy ho kivy zay ninina ny tranganjavatra zay mety handalo sy serana manodidina anay fa hametraka ny fatokinay ao aminao ary hatoky izany fiainana mandrakizay zay efa nomaninao anay tsirairay avy zany ka ho voninao am'izany anay zahay ary vonina iandry anao ny amin'ny fotoana zay tsy maintsy hiavianao ny fiainanay tsirairay avy raio de tahio ary apetraka eo aminao ny zay rehetra mahasoa anay misaotra Jesosy io amen